Hafatra kely, avy amin'ny fo, avy aty aminay mitsam, Rafy, MTS, ho anao rery, araho ary. Ho anao no anoratako ity hira ity, avy amin'ny foko ny anolorako anazy. Dia mba henonao rehefa iny mahatsiaro ahy ianao, ka ho tadidinao le teniko iray. Ho anao no anoratako ity hira ity, avy amin'ny foko ny anolorako anazy. Dia mba henonao rehefa iny mahatsiaro ahy ianao, ka ho tadidinao le teniko iray. Zao tena tia anao, inoako fa ianao koa tia anah, nefa misy hevitra manasaraka ny fontsika roa tsy afaka-hitambatra. Ka ndao ny finamanana no andeha hamafisina, zay sisa no azontsika atao, fa raha ny fitiavana tsy anjarany antsika, de tsy maninona fa aleo hiaka sisiny. Torofana loatra fa nahaiko fa tsy natsiry anao maharitra f'enao lay voninkazo misingana irery ka tena masarika, manaitra, mambabo, mandrotika ny fanahiko, ka eo morom-pisy raha sitrakao tenao misila-panahiko, mba raisaky ny foko fa aza avelanao angaina, fa ianao samy tena tia dia samy manolotra ny aina ho anao io, ho anao ihany no mandany tempoliko. Iriko ianao mihitsy nanova ny tontoloko, mba ho lavorary fa raha tsisy anao tsy sarisary, satria tsapako hoe misingana toy ny hoe tsy farifary, ka raha tianao ny raha tia dia andao ary tsika hifandray tanana, nefa tsy atery fa tsy tianao dia ataovy amin'ny fo, nefa nofy izany fa tsy ho hay anao, fa tsiarofana sisa ny vitantsika, nanantena foana fa tsy hifandao, fa ny sampana nefa ny lalantsika, manaiky tsy anjarako ianao. Tsapako misy olon-kafa tianao any fantatro, iriko nareo roa tsy ho tojo amin'ny lalako, ka te ho afatiko ny pejy manaraka. Na tena tia anao aza aho dia tsy maintsy ho tapitra eto ny amintsika. Tso-drano anao aho, mba samy manana ny anazy, za koa hitady ny anjarako, ok. Ho anao no anoratako ity hira ity, avy amin'ny foko ny anolorako anazy. Dia mba henonao rehefa iny mahatsiaro ahy ianao, ka ho tadidinao le teniko iray. Ho anao no anoratako ity hira ity, avy amin'ny foko ny anolorako anazy. Dia mba henonao rehefa iny mahatsiaro ahy ianao, ka ho tadidinao le teniko iray. The Recording Sex Studio.